Nicolas sy toboka vavy tonga soa ato anatin'ny fandarana gasy mafoaka ary misaotra anao manjoihatrany ny televiziona malagasy. Ny vahintsika androany dia tanora zazavavy mpikambana eo anivon'ny fikambanan'ny mpanazava eto Madagasikara izany hoe Skoto, tsy izany fa Andry Mihaja Rova. Izy dia isan'ireo tovovavy izay voasafidy andray anjara amin'ny IS programma any Ouganda no toerana andehanany mandritry ny enim-bolana. Iza marina moa I Rova na nahoana ny fiainany tao anatin'izany skotisma izany na nahoana ny fanomanana ny diany ny fisarahana fianakaviana ao anatin'izay enim-bolana izay dia ho arahantsika ity gasy mafoaka tovavy ity. Fiainam-pifaliana ao anaty fisikina Izy no Rova Andry Mihaja, Skoto zazavavy mpikambana eo anivon'ny mpanazava eto Madagasikara. Amin'ny enin'ora maraina no mifoha I Rova isan'andro ary amin'ny mahaskoto azy dia tsy adino ny fiainana kristianina toy ny mivavaka isa-maraina. Ety Mandriseza no mipetraka Rova. Mianadà izy no zanaky ny ray aman-dreniny ka I Rova no vavy matoa. Zanak'Irandriamahontsy Daniel sy Rasoampeno Lalao. Samy nobeazina amin'ny fitaizana Skoto izy mianadà ka zatra mandray andraikitra sahady amin'ny raharaha an-tokantrano. Fa niditra Skoto a dia ao anatin'ny Skoto manabe ny ankizy a ho tompona andraikitra sy andraindraikitra anisan'izany a ny mampianatra ny ankizy a anao raharaha. Vao telo taona monjy I Rova dia efa niditra vorokely na sampana mavo teo anivo ny fikambanana mpanazava. Avy eo dia nandalo ny dingam-panabeazana rehetra nanao mpanazava maitso niaina teo anivo ny sampana mena efa shoftaina maitso ary amin'izao fotoana izao dia mpandrindra ny fivondronana FGKM mambomiandra ny tenany. I Skotisma dia fikambanana iray no foron'ny Badempoel izay manabe ny ankizilahy sy zatovovavy. Anisan'izany fikambanan'ny mpanazava eto Madagasikara izay manana zava-kendrena anabe sy ny olokolo ary indray anjara ny fampivelarana maha-olona feno ny ankizivavy sy ny zatovovavy ao aminy a ho vavolombelon'i Jesosy Kristy olom-pirenena vanina andro ny fianakaviana. Mampivelatra amin'ny sehatra rehetra ny Skoto ary azahoana namana ihany koa. I Rova izao dia namboly fifandraisana vaovao tamina Skoto zazavavy tsy iray fifondronana sady tsy iray fiangonana amin'ny akory. Allô, Rova. Allô, efa anareo? Eto eto mavady, izay vao mba voay. Ok, ho avy amin'ny vavahady. Eo. Tamin'ny alalan'ny tetikasa ny fikambanana mpanazava eto Madagasikara no nifankalalan'ny Rova sy Idina ary Valerie. Samy gasy mafoaka ary isan'ireo voasafidy andray anjara amin'ny IS programma na Youth Exchange Soft to Soft izy telo mirahavavy. Ny programma IS
na ny yof exchange soft to soft de fandaharan'ny skotsazavavy maneratany izay andraisan'ny firenena eto Afrika sy Asia Pasifika anjara. Vehivavy maromaro izahay no mandray anjara amin'izany ary anisan'izany ny mpanazava eto Madagasikara izay isolonay telo vavy reto tena dia samy mandeha amin'ny toerana samihafa moa izahay. Amin'ny fifanakalozana azy dia mizara ny ataonay ihany mizaratra kefa ary koa mandray ny any amin'izay firenena andehananay tsirairay avy dia maro ny aktivite izay ho ataonay mandritra izany fifanakalozana izany miresaka makasika ny tontolo iainana izay miresaka ihany koa makasika ny fadim-bolana manao asa soa manao ihany koa recrutement andraisana ankizy vaovao mpikambana dia manao campaign sy ny sisa tena maro e dia izay ny tena atao mandritra n'ilay IS programme. Tsy ny skotsazavavy rehetra no afaka mandray anjara amin'ny IS programme fa misy ny sivana izay atao amin'ny alalan'ny fametrahana antota taratasy arahin'ny adina ambava ka isan'ireo voasafidy manokana izy telo vavy. Ny kritera amin'ny IS programme dia ankizy vavy valo ambin'ny folo taona hatramin'ny dimy amby roapolo taona mahay miteny frantsay sy teny anglisy afaka mandritra ny folo volana dia mahay mikirakira teknôlôjia ary mpikambana mpanazava nandritra ny roa taona. Mila mahay teny vahiny satria any amin'ny toerana izay aleha dia tsy mampiasa teny gasy fa teny anglisy no tena takiana satria ny firenena andehanana dia matetika firenena anglophone foana. Ankoatra ny fifehezana ny teny vahiny dia mampiavaka manokana ny rova ny fahaizany teny tanana. Tonga natafiditra bebe kokoa anatina resaka teny tanana dia voalohany aloha lalana tato mpanazava ihany satria tamin'ny voalohany mpanazava eto Madagasikara nisy fotoana nandefa anonsa makasika ny hoe mianatra biray dia tamin'izay no nandray anjara ankizy teo amin'ny folo teo izay tamin'ny voalohany anatra an'ilay izy dia rehefa nandehanandeha rehefa taty ariana nefa zarery sisa no naharitra tamin'ilay izy dia lasa mpikambana mihitsy ny tao anatin'ilay federation nanjamba teto Madagasikara akony dia lasa secrétaire général an'ilay fédération mihitsy rehefa tafiditra tao nefa dia tena niditra lalina bebe kokoa tanatin ny tontolon'ny olona manana fahasembanana dia tao no nahitako dia nianarako ny teny tanana dia nisy fotoana kely ny janonakony fa tanatina skoto ihany no fankahitana tamin'ny ankizy marenina dia nanosika anahy hiditra bebe kokoa sy hotia kokoa n'ilay teny tanana dia nianatra ary ny ofana hompandika teny tanana malagasy. Ankehitriny dia isan'ireo olona mandika ny vaovao amin'ny alalan'ny teny tanana eto amin'ny televiziona malagasy irova mandritra ny vaovao atoandro amin'ny iray ora. Tombony lehibe azony teo amin'ny skoto ny fahaizana ny teny tanana tsy vitan'izay fa eo ihany koa ny fivoarana ara-tena sy ny fanana ny fahasahiana. Tena tombony be le manao skoto satria tena fivoarana ara-tena. Tsapako hoe raha tsy nanao skoto mety tsotr'izao toerana misy anahy ao amin'ny skoto tena manabe ara-batana ara-tsaina ara-panahy rehetrarehetra izany dia eo amin'ny fivoarana ara-tena za nanao skoto tena hatramin'ny mbola kely dia efa naleo tena tsy naterina nianatra tsy nila ray aman-dreny izany fa tena hoe nandray aman-dreny ara ny ezaka hoe nandefanao maleo teny dia skoto no taizana dia tao amin'ny skoto koa tombony be amiko eo amin'ny resaka hoe fanentanana sy fahasahiana amin'ny teny izany be dehibe ny tanora amin'izao na amin'ny teny mason'olo ary mety matahotra izy fa ao amin'ny skoto tena tao no nahaizako an'izany tao no nananako fahasahiana izany anao zavatra anankiray ary omaleo tena amina zavatra anankiray. Ny talata raiky amin'ny roapolo janoary no hananga hiazo ny Ouganda irova izaratra kefa amin'ireo skoto afrikana hafa enim-bolana be izao izy no hipetrakany handao namana sy ny fianakaviana. Voalohany aloha hoe tsy maintsy misy ny eny malahelo tsy maintsy misy satria natao fotoana lava be le izy enim-bolana fa izay hoe tao anatin'ny skotoko ianao no taizana hoe aleo tena taizana dia miezaka izany hoe fiomanana rehetra tsy dia misy hoe fiomanana be fa
fifandraisana angamba hoe nalavitra ara dia tsy maintsy misy foana fifandraisana fifampitana vaovao fa ianao koa tsy voatery ankondobe foana fa sehatra anankiraiky io atsapahanao sy andrefesanao tenanao hoe atraiza no tena hoe atraiza ny vitako e tsy ankina amin'olona tsy ankina amin'ny ray aman-dreny tena koa efa manomboka mialehibe fa tsy zazay kely amin'ny ray aman-dreny tsony dia sehatra ray koa fahako hoe maleo tena hoe fahako mitantana ny fiainako manokana ankoatr'izay fahamatoran'izay dia isan'ny olona sarika sady olona mora ifandraisana ihany koa irova teo amin'ny telo volana teo moa izany izay no nanomboka ny fankafantatra izay sy rova tsy nifankalala mihitsy talohan'ny ity fandaharana es programme ity dia ny zavatra tena tsapako nandritr'izay fotoana somary fohifohy izay a rova tena olona mora ifandraisana tena tsy sarotra resahana raha misy zavatra tokony atao dia vita foana ilay izy be any any be a fa mahay mandanjalanja hoe eto mila fahamatorana dia eto afaka mianiany dia mahafinaritra foana ferahana dia nirariana hoe itoy ohatr'izay foana amin'ny toy an'ny fandaharana isan'ny fizarana ataony rova amin'ireo skoto any ouganda ny recyclage izany hoe alaina ny magazina efa tsy miasa intsony dia finosina skotch rariana avy eo ary afaka anaovana poketra na harona na izay endrika tiana atao toy izao hitantsika antsary izao ny skoto ihany koa dia mandray anjara amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ka ny zavatra efa tsy miasa intsony toy ny sarona tavoahangy plastika dia afaka avadika kavina toy izao aseho antsary aminao izao mandritry nyity as programme ity a amina fifanakalozana amin'ilay izy a dia ho fampitomboana ny traikefa izay efa nananako be dehibe zavatra azoko tatao mpanazava fa tiako mbola ho ampitomboana la bebe kokoa ary izay azoko tato tiako hozaraina tsy tiako tazomina ho anarery fa tiako hozaraina mba hampahomby ny ankizy hafa hampahomby ny zatovivavy sy ny tanora mitovy amiko dia izay ny tena andraindraiky hoe fampivoarana rahatena dia fampiroboroboana ny ankizy vavy sy ny zatovivavy dia ihany koa hoe tanjoko amin'ity hoe anokatra bebe kokoa ny skoto marenina amin'izao mbola somary kelikely ny tontolo ny marenina sy ny skoto marenina fa tena tanjoko amin'ity hoe hijery tontolo hoe ahoana ny fomba hivelaran'ilay marenina ao anatin'ny sehatra skoto afatra ho an'ny tanora be dehibe ny tanora amin'izao mety mbola variana na matoritory any fa afatra anankiray hoe mitsangana dia andao e anja matory etsony be dehibe ny lalana azo aleha be dehibe ny opportunité azo atao a dia manentana ny tanora hitrandraka ny talenta ny voalohany indrindra dia aneho ny maizy azy a ary sahijoro tsy ho menatra raha vao menatra tsika dia taraiky eo fa tena hoe andao ampandrosoantsika tontolo misy atsika ahafahantsika mivoaka amina sehatra raingezangeza aza mijanona zavatra kely fa masahimy velatra dia masahimy roso mankasitraka antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany gasy mafoaka tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrahana ianao nanaraka ny gasy mafoaka hatramin'ny farany lesona ntsoana nyfandarantsika androany dia izao ho antsika ray aman-dreny raha tianao tonga vonona sy vanina ny taranakao na ny zanakao dia ampidiry skoto a fa ao izy a dia aya aleo tena tahaka ny fiainana rova izay narahantsika androany tato anatin'ny gasy mafoaka raha ampitso talata raika amin'ny 20 janoary amin'ny 4 ora sy sasany no iaingany vato rova sy ireo namany skoto a irova manokana moa dia anainga ho any ouganda dia mirarosoan'izy ireo itsika ekipa ny gasy mafoaka mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny herina ny otozo indray tompokilasy tompoko vavy